izay mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray hatratra izao sabata maraina faharoan'ny volana aogositra izao. Manoana fahasoavan'ny Tompo aminao aho izay manjohy sy manaraka tsy tapaka ihany koa ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra eto. Ny irina dia hitondra hery ho anao mandrakariva anie izany, hahafahanao mitombo mandrakariva fifandraisana amin'Andriamanitra. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Tompo tia anay tsara indrindra o, velom-pisaorana anao izahay noho ny amin'ny fitantananao anay nandritra ny nemana iny, mahatsiaro mahazo tombontsoa manokana izahay satria navahanao. Ary ihany koa misaotra anao ihany koa miahy ny ankohonana tsirairay avy eto, manome izay rehetra ilainay ary ihany koa mampitombo anay mba hibanjina anao hatrany. Amin'ity anio ity izay dia mangataka manokana ny hankaherezinao, ny hananana indrindra fifandraisana bebe kokoa aminao ary ampianaro izahay hahay hifidy ny tsara hatrany amin'ny fiainanay. Tonona sy angatahana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Raha teny mofonainantsika androany dia manao hoe nankinina tamin'i Adama sy Eva ny zava-boary rehetra. Nalaina amin'ny Genesisy toko voalohany andininy fahenina amby 20 manao hoe Ary Andriamanitra nanao hoe andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika, araka ny tarehintsika, ary aoka izy hanjaka amin'ny hazandrano ao amin'ny ranomasina sy ny voro-manidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra, Ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany. Amena. Raha nitoetra ho mahatoky tamin'Andriamanitra i Adama sy Eva, dia ho nomena fahefana lehibe ho mpanapaka ny zava-manan'aina rehetra. Ny liona sy ny zanak'ondry dia niara-nilalao sy nifampiankinana tamim-piadanana teo an-tongotr'izy mivady. Andiam-borona falifaly no nanitsidina teny ambonin'ny lohany. Tsy hoe zanak'Andriamanitra fotsiny ihany Adama sy Eva fa mpianany ihany koa. Nandray lesona avy tamin'ilay fahendrena tsy hita lany izy sady novangian'ny anjely izy no afaka niresaka nifanatrika mihitsy tamin'ilay Mpamorona azy ihany koa. Nahasalama azy tokoa ny hazon'aina. Latsa-danja kely foana tamin'ny fahendren'ny anjely ny fahendreny, ny lalàna samihafa mifehy an'izao tontolo izao izay efa nandanian'ny olombelona herim-po sy ron-doha be dia be hatramin'ny 6000 taona izay dia naseho an'ilay mpitamarika mahay sy mpitahiry ny zavatra rehetra azy mivady. Hatramin'ireo levitana mahery any an-dranomasina ka hatramin'ireo bibikely izay tsy hita maso manidintsidina eny amin'ny rivotra dia samy nahazatra an'i Adama avokoa izany. Nomeny anarana avokoa izy rehetra ireny ary samy fantany daholo na ny toetrany na ny fanaony. Ny voninahitry ny habakabaka, ny kintana izay tsy hita isa ary ny masoandro amam-bolana samihafa sy ny fandehanan'izy rehetra tsirairay avy eny amin'ny lanitra, ny fihevavan'ny rano izay matevina, na ihany koa ny zava-miafin'ny hazavana sy ny feo, ny momba ny andro sy ny alina, ireny sy ny tahaka an'ireny ny fototry ny lesona nianaran'ireo razambentsika. Ny filaminana sy ny firindran-javaboary dia samy nampiseho taminy ny herin'ny fahendrena izay tsy hita fetra nananan'ilay Mpamorona. Ary ny dingana tsirairay avy nataony dia nahitany anton-javatra nameno ny fitiavany lalina ny fo amam-panahiny izay nahatonga azy mivady ho velom-pisaorana mandrakariva isan'andro isan'andro. Isika ihany koa anatin'izany dia asaina hijery ny zavaboary rehetra, hijereo ny hankatony, jereo ny hasarotany ihany koa, jereo ny fahaizan'Andriamanitra ao anatin'izany amin'ny maha mpamorona azy, jereo ihany koa ny fitiavany izay omeny antsika maimaimpoana ireo zava-drehetra ireo mba ho ahy sy mba ho anao ho fitantanana antsika. Enga anie ny fandinihantsika ny zavatra rehetra hahatonga saina antsika ihany koa fa Izy dia mahay izay rehetra maso antsika ary mahay maneho ny heriny amin'ny fotoana rehetra eo amin'ny fiainantsika. Amen. Ry Tompo tia anay ô, mbola misaotra Anao izahay ny amin'izany teninao izany. Ampianaro izahay hankasitraka Anao mandrakariva, ary aoka ny Fanahinao Masina anie hiasa ao am-ponay, hikolokolo ny foto-pisainanay ihany koa, ka tsy ho jambena ny zavatra tsy misy dikany izahay, fa hahatsiaro hanome voninahitra Anao lalandava. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena.